Anio alahady Fjkm volana Oktobra taona 2024. Alahady faharoa amin'ity volana ity. Alahady fahavalo manaraka ny Trinité. Alahady natokantsika ho an'ny radio protestante amin'ny Fjkm. Ary alahady izay atokantsika ihany koa to anatin'ny synodam-paritany fankalazana an'Andriamanitra noho ny 520 taona nijorony. Dia ho aminao malala an'Andriamanitra sady voantso no masina. Ho aminao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Andeha isika ry havana hitsangana ideran'Andriamanitra. Sokafantsika ny salamo 7:30, ny 9:20 ka hatramin'ny 2:20. Fakitsika amin'ny anaran'ny Tompo izany manao hoe: indro ny mason'i Jehovah mitsino izay matahotra azy, dia izay manantena ny famondram-pony, mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry an'i Jehovah, famonjena antsika sy hampingantsika izy, fa izy no ifaliany fotsika, satria ny anaran'ny masina no itokintsika. Jehovah aoka ny famondram-ponao hitoetra aminay, araka ny anantenanay ianao. Amen. Hira 4:1 sy ny 2. Mivavaka sika ry havana. Dia raha laza voninahitra atolotra ianao Andriamanitra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Anao ny hery sy ny fahefana rehetra. Mpandahatra endry ny fiainanay ianao, ary mbola miazona anay amin'izany finoana masina izany. Sitrakao ny iaranay mivavaka, anaranay izao Fanompoam-Pivavahana izao, na dia misy an-tokantrano any aza. Ary fantatray fa eo afovoanay ianao, araka ny efa teny fikasanao. Misaotra Tompo, mankasitraka indrindra noho ny amin'izany fitiavanao izay atobaka tsy tapaka amin'ny fiainana izany. Nefa tsaronay, fa malemy zahay, tsy mahatanteraka ny sitraponao, mivadibadika eo anatrehanao, tsy mahajoro kory amin'ilay finoana masina. Mandrakarivo izay dia menatra, tsy sa, matahotra, kivikivy, reradreraka. Mifona aminao izay Tompo, mamela ny elokay. Ary mino izay fa ianao mivavaka ao anay, mba tsy ho levina ny finoanay. Ianao mamela eloka sy mamindra fo, ary dia misaotra fa voarainay izany. Fanamaso ianao no hitarika anay, mba izanay manompo marina anao amin'ny fanasy ny fahamarinana. Ary dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanandratana izany vavaka izany. Amen. Petraka isika ry havana. Hira 5:7 ny 9:4 no iraintsika ka ny mpianatra sy koelady, ny mpiandraikitra rehetra, ny tanora sy ny olon'ny ankizy no hitsangana anatanteraka izany. 5:7 ny 9:4.
Iara ivavakintsika. Sotranao zay Jesosy fa tonga amin'izao fotoana natokana ho an'ny sekoly alahady izao. Ifampahery amin'ny alalan'ny teninao. Dia hiasa hatrany ene ny fananao masina ka hahatonga anay fantoka tsara ny amin'ny fampianarana izay ho tanterahana eto. Sotra Tompo. Amen. Mipetraka. Ny tenin'Andriamanitra angalantsika fampianarana androany dia ao amin'ny Salamo 4:30 andininy 7. Salamo 4:30 andininy 7. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Andriamanitra dia marina ary marina amin'ny teniny izy ary izay lazainy dia tsy maintsy tanterahany avokoa. Tahaka ny nataony tamin'ity renim-pianakaviana anankiray ity izay mipetraka any ambanivohitra lavitra any. Izy io mpitondra tena mananjanaka menada. Ny asa fiveloman'izy telo mianakireo dia manamboatra an'ireny kaikina madeleine kely ireny dia avy eo mivarotra any amin'ny tanàna manodidina rehetrarehetra misy azy ireo. Alohan'ny andehanan'ny mivarotra ity renim-pianakaviana ity isan'andro dia mivavaka. Ary ao anatin'ny vavaka ataony dia tsy maintsy misy an'io tenin'Andriamanitra io hoe ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Isan'ny antony izany dia any ambanivohitra any, tsy mba ohatra ny aty antsika aty andrenivohitra, betsaka olona sady be tanàna, fa any sady lavitra no mitokatokana ny tanàna dia mampatahotra. Dia rehefa mandeha manatitra an'ireo mofomamy ireo ty renim-pianakaviana ity dia mandalo tanàna anankiray izay tsy mba hidirany mihitsy io tanàna io, satria ny antony dia malaza be hoe ratsy fanao ny olona ao amin'io tanàna io, tsy tia vahiny, mihetraketraka mihitsy ary indraindray. Dia any ka tsy mba saniditra atao amin'io tanàna io mihitsy izy. Fa indray mandeha kosa nefany tsy nalafy mihitsy ilay renim-pianakaviana na dia nitety tanàna hafa marobe ary. Dia teny an-danàna-podiana izy dia nivavaka ahoana Jesosy ny atao fa tsy nalafy mihitsy nge zahay. Nefany inona no anay telo mianaka raha toa ka tsy malafy mihitsy. Dia nandalo an'ilay tanàna tsy nidirany mihitsy izy. Dia teo izy nanao hoe maninona tokoa moa za hatramin'izay tsy mba miditra amin'ity tanàna ity mihitsy nefa isan'andro mivavaka foana hoe ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Andeha hiditra ato amin'ity tanàna ity dia hivarotra ato. Rehefa tonga atao amin'ilay tanàna izy alohan'ny hidirana amin'ilay tanàna dia misy vavahady lehibe, dia misy tovolahy maromaro eo miandry ny vavahady. Dia niditra pasahiana ilay renim-pianakaviana. Dia nirahaba izy, manahoana nareo tsisy namaly nefa ilay renim-pianakaviana fa nijeren'ilay tovolahy fotsiny. Dia tena niroso tao anatin'ny finoana masina tokoa ary ity renim-pianakaviana. Lasa ihany izy niditra tao an-tanàna ary ny mpivarotra anankiray voalohany tao an-tanàna dia nalafy ny entana izay nentiny rehetra. Faly be ilay renim-pianakaviana saotra an'Andriamanitra. Andeha hody ozy izy, kay tety fotsiny dia nalafy ny entana hatramin'izay nefa tsy mba nitsofoka tato amin'ity tanàna ity mihitsy. Fa ny olako kely indray zao dia reto mpiandro tanàna reto ohatrany tao manahirana be fa za zao ny rahaba ny zareo teo tsy mivaliana. Andeha amin'izao rehefa avy eo dia tsy hanao veloma intsony fa tonga dia andeha. Dia nandalo tamin'ilay vavahady koa ary ilay renim-pianakaviana dia tsy nanao veloma izy fa tonga dia nandeha. Dia ilay tovolahy maromaro indray no niantso azy ka nanao hoe veloma ianao ry neny dia nianana ilay renim-pianakaviana dia velominareo. Arono mba aiza ilay olona niara-niditra taminao tao amin'ny tanàna. Dia mbola nianana indray ilay renim-pianakaviana dia namaly za nge tsy niara-niditra tamin'ny olona fa za nandeha irery niditra tao an-tanàna. Asanay nge ty madama mpiandry vavahady hitanay daholo ny olona rehetra miditra atao amin'ny tanàna anay ato fa ianao niditra teto amin'ity tanàna ity nisy olona niara-niditra taminao teo. Tena tsy fantatro izany ozy izy ilay renim-pianakaviana, tena nianahana teo izy dia tsy maninona andany ianao raha andeha hody ozy izy fa ngamby izy mbola mivezivezy ao an-tanàna ao ihany. Ny fampianarana sy ny fampaherezana tiana tenena ao anatin'ny fampianarana izay dia hoe sika rehetra izao dia afaka ny ahita ny voninahitr'Andriamanitra koa ohatran'ity renim-pianakaviana ity. Alohan'ny andehanana mianatra na andehanana miasa amin'ny fiainantsika andavanandro ataovy ao anatin'ny vavaka misy tenin'Andriamanitra
ary isan'izany zao ty tenin'Andriamanitra ty hoe ny anjelon'i Jehova mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy, fa tena tsy mitarehetra Andriamanitra maniraka ny anjeliny hitoby manodidina atsika izay rehetra matahotra azy ka tena mamonjy atsika, tena manafaka atsika ao amin'ireo fahavalo maro samihafa izay miandry atsika ny avelan'ny rehetra any. Voninahitra man'Andriamanitra rery any. Amen. Ny hira 10 ny hira 10 ny andiny voalohany sy faefatra no iraintsika mialohan'ny vavaka sy ny famakiana ny soratra masina. Vavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra raha mbola afaka mamaky sy mihaino ny teninao amin'ity fotoana ity. Ny teninao izay mampitombo ny finoanay. Ny teninao izay mampaharitra anay amin'ny finoananao. Fanamasinao. Ampifantohy aminao izahay. Izay rehetra tabataba tsy ahafahanay mandray ny feonao Jesosy Tompo, ampanginina amin'ny anaranao. Ny rahanao Jesosy no andrakotra anay. Mitenena mpamonjy Jehova voninkiaino anao izahay. Amen. Iaraka mamaky ny teny soratra masina antsika tompoko. Izany dia hitantsika ao amin'ny Samuela voalohany. 7:10 andininy 12:7 ka hatramin'ny 15:10. Samuela voalohany 7:10 andininy 12:7 ka hatramin'ny 15:10. Rehefa hita dia raha antsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nijerijery any Davida ilay Filistina ka nahita azy dia nianjonanjona taminy fa tanora izy sady mena volo no tsara tarehy. Ary hoy ilay Filistina tamin'ny Davida, alika nga aho no aton'ny alahy mitehina. Ary nanozona ny Davida tamin'ireo andriamaniny ilay Filistina, sady nanao tamin'ny Davida hoe, avy ety amiko dia omeko voromanidina sy ny bibidia ny nofiny alahy. Fa io kosa Davida tamin'ilay Filistina, ianao manantonay amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefim-poy, fa izaho kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehova, tompony maro, Andriamanitra miaramilan'i Israely, izay efa noaikainao. Anio no anolorako an Jehova anao amin'ny tanako, ary amely anao aho ka anapaka ny lohanao. Dia omeko voromanidina sy ny bibidia ny fatin'ny miaramilan'ny Filistina anio. Mba ho fantatry ny tany rehetra fa manan'Andriamanitra tokoa ny Israely, ary ho fantatry izao fiangonana rehetra izao fa tsy sabatra sy lefina no amonjeny Jehova, fa ny Jehova ny ady, ary hanolotra anareo eo an-tananay izy. Ary no niainga ilay Filistina ka nanantona hitsenan'i Davida, dia nandroso faingana Davida, dia niazakazaka eo amin'ny laharany miaramila hitsena ilay Filistina. Ary natsofoka Davida tao akitapo ny tananay, ka naka vato tao izy, ka dia
na lefany tamin'ny atsamitady ka navoy ilay filistina tamin'ny andriny, ary niletika tamin'ny andriny ny vato dia apotraka ny ankoka tamin'ny tany izy. Toy izany nandreseny Davida ilay filistina tamin'ny vato atsamitady. Fa namely ilay filistina izy ka nahafaty azy, ary tsy nisy sabatra teny an-tanan Davida. Dia niazakazaka Davida ka nitsangana teo amin'ilay filistina, dia nalainy ny sabatra le io ka notsoahiny tamin'ny tranony, dia namonony azy sy nanapahany lohany. Ary no nihitan'ny filistina fa maty lehilahy mahery dia vaky nandositra izy. Amen. Mbola ho tohizantsika amin'ny famakiana ny tenin'ny soratra masina. Izany dia hitantsika amin'ny filazantsara ny Luka toko 7:20 ny andininy 1 ka hatramin'ny 9. Luka toko 7:20 ny andininy 1 ka hatramin'ny 9. Rehefa hitantsika dia raha namamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy tamin'ny mpianany, tsy maintsy ho avy ny fanafitoana, nefa lozan'izay olona mahatonga izany. Aleo anantonany vato lehibe fikoseham-bary ny voziny ka atsipany an-dranomasina izy. Toy izay ahatafitoana na dia ny anankiray amin'ireo madinika ireo aza. Mitandrema ianareo fa raha manota ny rahalahinao dia teneno mafy izy, ka raha mibebaka izy dia mamelany elony. Ary raha manota aminao impito indray andro izy, ary mivalo aminao impito kosa manao hoe mibebaka aho, dia mamelany elony. Ary ny apôstôly tamin'ny Tompo, ampitomboany finoanay. Fa hoy ny Tompo, raha manana finoana na dia ohatra ny voatsinapy iray aza ianareo, dia azonareo lazaina amin'ny voaroy azy hoe miongota, ary ao ka ambolena ao anatin'ny ranomasina, dia anaiky ianareo izy. Amen. Ho faranantsika ny tenin'ny soratra masina. Izany dia hitantsika ao amin'ny Korintiana voalohany toko 9 ka ny andininy 13 ka mitsahatra hatramin'ny 14. Amin'ny anaran'i Jesosy no amakiko izany teny izany. Miambena ianareo, tomehera tsara amin'ny finoana, aoka hitomban-dahy, mahereza, izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana. Fantatrareo ny ankohonan'ny Stefanasy fa voaloham-bokatreakay izy, sady efa nanolo tena ho amin'ny fanompona ny olona masina. Dia mangataka aminareo aho ry rahalahy, mba hanaiky tsara ny olona tahaka ireny sy izay rehetra miara-miasa sy mikely aina koa ianareo. Faly aho noho ny fitiavan'ny Stefanasy sy Fortunato ary akaiky koa, fa ireo no nahefa ny tsy vitanareo, fa namelombelona ny fanahiko sy ny anareo koa izy, ka mba ekeo ny tahaka ireny. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Hitsangana sika ry havana, anao ny hira fa 420 amin'ny firana fanampiny. 420 amin'ny firana fanampiny ny andininy 2 mialohan'ny andraisana ny afatra avy amin'ny Tompo.
dia mpifaliana ry havana ny arabanantsika rehetra indray mahatratra izao alahady faharoa amin'ny volana oktobra izao ary mialabantsika ato anatin'ny synodam-paritany Antananarivo andrefana mahatratra an'izany fankalazantsika an'Andriamanitra noho ny 520 taona izay nijoroana izany ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana fahalalana tsara n'Andriamanitra raisy Jesoa Kristy tompontsika. Ny tenin'Andriamanitra ka tsika hafatra dia ao amin'ny Samuela voalohany toko 7:20. Samuela voalohany toko 7:20 ny 2:20 hatramin'ny 1:10. Isika moa ry havana dia mbola mibanjina hatrany ilay loha-hevitra hoe Mirosoa amin'ny finoana masina. Hitantsika eto tsy zoviana amintsika tsony ny tantara ny Goliata sy Davida. Goliata ilay miaramila lehibe ny Filistina ary Davida kosa ilay mpiandry-ondry tato amin'ny zanak'Israely. Fa ahitantsika hafatra lehibe i Davida ilay lehilahin'Andriamanitra. Na dia mbola kely azy izy dia efa nanam-pinoana ary velona izany finoana izany izy. Dia andeha ho jerentsika ry havana zavatra telo ny amin'izao tantara izao ny hoe ny olona velon'ny finoana dia samy atrika ady. Samy atrika ady na hoe miatrika fahavalo. Ny fahavalon'i Davida eto moa izany dia i Goliata ho isika. Fa raha vao nahita ny Davida i Goliata dia avy dia nandrahona nampitahotra ary nata amin'ny alalan'ny fihetsika izay nianjonanjona, nata amin'ny alalan'ny fiteny izay manabanty sady manozina dia hitantsika eto fa tena nivatravatra izany fahavalo izany. Fa teo anoloan'izany kosa Davida dia tsy niemotra, tsy natahotra, tsy nanao taridositra hoe tena ohatrany tsy tohako mihitsy izany fiedinediny Goliata be izany. Tsy nanao an'izany Davida. Satria nahoana? Satria nanana finoana izy. Finoana n'ilay Andriamanitra, ilay nivavahany sy ny tompony. Ry havana malala amin'izao vanim-potoana izao indrindra no sitrak'Andriamanitra tsika hivelona amin'ny finoana. Ary ny teny fanevantsika aza ato anatin'ny synodam-paritany amin'izao 520 taona izao dia hoe miorena tsara amin'ny finoana ianareo. Izany hoe tena olon'ny finoana mihitsy izany, isika rehetra, isika kristianina. Ato amin'ny synodam-paritany, isika kristianina rehetra, naiza misy atsika dia tian'Andriamanitra ho velon'ny finoantsika. Napetrany eto amin'ity izao tontolo izao ity isika, izao tontolo izao feno ady, maro fahavalo sika. Fahavalontsika moa dia Satana ny devoly fa mampiasa olona maro izy mba ahatonga an'izany hoe aketraka atsika, ampatahotra atsika, ampihemotra atsika, hialantsika amin'ny tena finoana masina. Dia ilay finoana marina ao amin'i Jesoa Kristy. Ankehitriny inona moa zavatra tena mampatahotra ny olona izao? Ity aretina Covid-19 ity mampitahotra izy io. Mahatonga ny olona hiboka ao an-trano, tsy hetsika ao, alemy, tsy hiasa, arary, ary dia mitondra any amin'ny fahafatesana mihitsy aza. Mampitahotra, mampangovotra. Ary na finoana ihany koa dia mety mampangatsiatsika ny olona amin'ny fanompoana an'Andriamanitra izy io. Ry havana, isika nataon'Andriamanitra hiatrika an'izany ady samy hafa izany. Tsy hemotra ny amin'izany isika, ataontsika fotsiny fiarovana, miaro tena tsara isika, dia vonintsika tahaka an'i Davida. Na inona fandrahoana nataony eo dia sahy isika hiatrika an'izany.
hijoroantsika sy hanehoantsika fa manana finoana an Jesosy Kristy isika, ilay mpandresy ary manoatra noho ny mpandresysika miaraka aminy. Ao anatin'izany koa ireo fahasaranana samihafa, ny fahaverezan'asa, tsy fisina, indrindra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, tena be dehibe ny tokantrano mikaikaika. Ary misy aza ray mpianakaviana mihitsy mandositra an'izany, miala ao anatin'ny ankonana, sy teritreritra an'izany, nandren'ny mpianakaviana. Ary be dehibe ny endrika isehoany izany hoe mandositra izany fa tsy samy atrika ady. Ao ohatra ny lainga izay atao mandainga, fa tsy samy miatrika ady sarotra izany. Hitantsika ry Petera, ilay nanaraka an' Jesosy izy, dia nitenen'ilay ilay vehivavy kely hoe ianao koa mba namany, tsy fantatro izany, fandosirana anie izany e, fandosirana zavatsarotra izany, so maty eo, so samborina ihany koa. Fa ny fandosirana koa dia tsy fieritreretana an'izany, zavatsarotra lalovan'izany, dia betsaka no midoroka, zava-mahamamo, mifoka, zava-mahadomelona, fandosirana ady izany. Fa isika pino dia samy atrika an'izany, tsy mitsoaka an'izany tsika. Fa Jesosy Kristy nge ry havana tamin'ny fotoana izay isamboran'ireo mpisambotra azy izany, dia nanontaniana hoe aiza moa izany Jesosy avy any Nazareta izany fa izany ilay hosamborina? Dia ahoana nataony? Izany ho izy, izany ho izy. Any amin'ny filazantsara ny 20 any no ahitantsika an'izany, nitolo-batana mihitsy izy, sa hiatrika an'izay fisamborana sy izay rehetra atao aminy. Ry havana malala lehibe izany finoan'i Davida izany, ka sany atrika ny fahavalo izy, ady izany. Fa ny faharoza hitantsika eto koa ry havana dia izao hoe ny olona velon'ny finoana dia tsy miankina amin'ny herin'ny tenany izy miatrika an'izany fahavalo izany. Tsy miankina amin'ny herin'ny tenany izy. Ary izay ilay teneniny eto hoe amin'ny 5:70, ianao izy manatona amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefim-poy, fa izao kosa manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah tompony maro, Andriamanitry ny miaramilan'i Israely, izay efa noekainao. Manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah tompony maro. Ny dikan'izany, tsy ny herin'ny tenany izany no hiatrehana izy io, ary tsy ny herin'ny tenany koa no iankinany raha hiatrika fahavalo izy, hiady amin'ny fahavalo izy, fa ny herin'i Jehovah tompony maro. Maneho izany io Jehovah tompony maro io ilay Andriamanitry ny tafika, io ilay mpiady mahery, io ny tokiny satria nanana finoana an'io Andriamanitra io izy. Ary izany finoana izay nananany Davida izany, natonga azy ahita ny tsy hitan'ny olona, atsapa ny herin'Andriamanitra miasa ao aminy, dia hitan'izao Andriamanitra izao miaraka aminy eo, dia io ny ankinany sy ny tokiny. Fa na dia maro aza, lehibe aza ny fiadiany Goliata izay nentiny nanatona ny Davida, dia tsy nahoana izany. Fa Andriamanitra lehibe, ny herin'Andriamanitra lehibe, mihoatra noho ny herin'ny Davida, ny herin'ny Goliata sy ny fiadiany Goliata. Ry havana malala, nahatonga ny Davida ahery izany, ary tena tsapany mihitsy hoe an'Andriamanitra anie ny ady e. Ary izay koa no lazaina any amin'ny 7:70 hoe fa an Jehovah ny ady, ary anolotra anareo eo an-tananay izy. Fatany hoe an Jehovah ny ady, ary Andriamanitra koa moa no teny an'izany e. Izany no hiady ozy izy, fa ianareo dia angina. An'Andriamanitra ny ady, fa
I Davida fiasana ihany, fitaovana ihany teo am-pelatanan'Andriamanitra ampisehoana ny heriny eo anoloan'ny fahavalo. Ry havako, isika rehetra izao dia tian'Andriamanitra amakivaky ity fiainany ity eo amin'izao taninady izao, tsy ankina amin'ny herin'ny tenantsika, fa raha miankina amin'ny herin'ny tenantsika sika malemy sika, ary tsy mahefa na inona Jesosy Kristy mihitsy aza no tenen'izany hoe izay misaraka amiko dia tsy mahay manao na inona. Sofa eo Andriamanitra, sofa eo Jesosy Kristy izay te hiara-dalana amintsika mandrakariva raha ekentsika sy inotsika. Ary zany finoana zany ny fifandraisantsika matotra amin'Andriamanitra. Ary zany finoana zany no tao amin'ny Davida ka nahatonga azy ny ahery dia mahavariana ry havana izay filazana eto nambara hoe rehefa niainga le Filistina eo ny 520 ka nanatona hitsenan'i Davida dia nandroso faingana Davida ka niazakazaka eo amin'ny laharany miaramila hitsena ilay Filistina. Niazakazaka Davida, zany hoe tsapany mihitsy ilay Andriamanitra ianteherany fa manomery azy, ilay Andriamanitra iombona ny fiainana ka tsy mamela azy taredretra fa hiazakazaka faingana, tsy namela azy atoritory fa hokinga amin'izay rehetra atao. Ary zany koa no mahatonga ny Paoly apôstôly mampahery ny kristiana tao Korinto ary mampahery antsika manao hoe miambena, zany hoe miareta tory, aza matoritory, mifoaza tsara, miambena, tomera tsara amin'ny finoana, aoka hitombanda mahereza satria an'Andriamanitra ny ady fa tsy atsika. Korintiana 2:17 no hitantsika an'izany baiko nataon'ny Paoly apôstôly zany koa ho antsika. Ry havako, be ny zavatra tsy vitantsika tao anatin'izay fioboana izay, be koa ny zavatra ny korontana, ny fandamina-potoana, fandaharam-potoanantsika na ny amin'ny isam-piangonana, tsika tsirairay avy isam-batan'olona mba te hanao zavatra tsika nefa tsy tanteraka, na ato amin'ny synodam-paritany, fa ny tompo dia milaza amintsika hoe maneke azy amin'ny alehanao rehetra, izy andamina ny lalanao. Andriamanitra dia mandamina ny lalantsika mba tsy korontana, mba ho tafavoaka soamantsaritsika amin'izay rehetra ataontsika, ka tsy ny herin'ny tenantsika no iankinantsika fa Jesosy Kristy ilay lohan'ny fiangonana mitantana endry ny fiainantsika tsirairay avy dia miankina aminy ry havana matoky azy manana finoana. Fa ny farany ny olona velon'ny finoana dia mandresy fahavalo. Dia resy ange Goliaty, tena resy Goliaty, ary inona moa no nandreseny teo dia hitantsika fa ny amin'ny 720 natsofoka Davida tao an-kitapo izy ny tanany ka naka vato tao izy dia nalefany tamin'ny atsamitady ka nahavola Filistina tamin'ny andriny zany, dia nilentika tamin'ny andriny vato dia potraka ny ankoka tamin'ny tany izy. Vato nalefa tamin'ny antsamitady, inona moa zany? Tsy hanao viteny beny amin'izany tsika efa zao fotsiny hoe zany vato zany sy ny antsamitady dia efa fitaovana tsy misaraka amin'ny Davida, tsy zavatra vao nalainy tery ananina tery zany fa efa fitaovana niaraka tamin'ny mandrakariva zany satria izy dia mpiandry ondry, ary any amin'izay rehetra alehany any dia efa zatra mampiasa an'izany izy, ary efa tonga niatrika ny fahavalo izy dia io ihany nampiasainy, io ny navoakany. Vato nalefany tamin'ny atsamitady. Izay nananany ry havana, izay nananany, izay teo am-pelantanany, tsy namorona izy, fa zany no nampiasainy nandresen'ny fahavalo niaraka tamin'ny finoana an'Andriamanitra. Ary zany indrindra no tian'ny tompoko ho fiainantsika tsirairay avy. Misy ny fahavalo miseho amin'ny endrika mandrahona,
miantsy manozona amin'ny fahasarotana samihafa mampitahotra ary mifakapanahy koa izay alefa ny satana reny rehetrarehetra ireny mitady amilovilo ny finoantsika tsy famatotrom-piainana amin'Andriamanitra na amin'i Jesosy Kristy. Inona moa nandresen'i Jesosy Kristy an'izany e? Rehefa nalaim-panahy izy, ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra, ary io tenin'Andriamanitra io nampiasainy dia nandositra ho azy satana fahavalo. Fa indrindra isika izay ivavahan'ny Tompo mba hiorina tsara amin'ny finoana hatrany. Isika no ampiasa ny finoantsika, ka izay ananantsika ihany izany finoana izany no ampiasaina dia ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra. Hoy Jesosy Kristy any amin'ilay Luka 7:19 manao hoe raha manana finoana na dia ohatry ny voatsinampy iray azy ianareo dia azonareo lazaina amin'ny voaroy azo hoe miongota areo ka mbolena any anaty ranomasina dia anaika anareo izy. Luka 7:19 manana finoana ohatra ny voatsinampy, izany hoe kely izany, fa rehefa nananareo dia ampiasao aza mitady ny finoany hafa, fa ianao izany ampiasao ny finoana izay anananao dia hitanao ny voninahitr'Andriamanitra andresy ianao. Ka ny tenin'Andriamanitra ao anatinao ao izay efa napetraka ny Tompo ao anatinao dia ampiasao amin'ny finoana. Taka an'izany anie ilay fampianarana kely tamin'ny sekoly Alahady teo e. Ilay tenin'Andriamanitra ampiasao amin'ny finoana, fa ny anjelin'i Jehovah dia mitobo manodidina anao. Dia hitanao fa andresy ianao. Ary andositra anao ny fahavalo. Ho lavo eo anoloanao koa ny fahavalo. Ry havana malala. Mirosoa amin'ny finoana masina eo anoloan'ny ady izay hatrehana. Dia sahy miatrika an'izany ady izany. Ary aza miankina amin'ny herin'ny tenanao fa ataon'Andriamanitra mandresy ianao, andresy ny fahavalo. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra fa ho aminao izany teny izany. Amen. Vavaka isika tompoko. Fifalianao anay Andriamanitra ao misaotra anao, fa mbola miteny ianao mampahery anay mba hiorenanay tsara amin'ny finoana masina. Ary tsy handalo foana aminay izany teninao izany fa tena aherezanay ka ho sazay hiatrika izao fiainana izao, anona finoana fa mandresy miaraka aminao fa tsy hankina amin'ny herin'ny tenanay na ny fahaizana mampahalala anay. Misaotra Tompo fa ankehitriny koa dia mivavaka izahay. Raha misy kristianina reradreraka na niemotra tratry ny fiemorana, ianao no amangy azy ireny tsirairay avy any amin'izay misy azy ihany. Mba tonga azy ireny androso mandrakariva, hibanjina anao Jesosy Kristy, hifandray tanteraka aminao, ahery miaraka aminao. Ninninona olana hatrehany dia ho tsapany hoe ianao no heriny, ianao no tanjany. Mivavaka izay ho an'ny asan'ny fiangonana,
manomboka any amin'ny foibe Fjkm sy nisy antsonodam-paritany ary ny fitandremana tsirairay avy. Ampahery ny tompon'andraikitra rehetra ianao, ny mpitandrina, ny katekista délégué, ireo sampana sy fikambanana rehetra mba hiara-iasa ampasahiana hiaraka aminao Jesosy Kristy ka andresy manoloana ny zavatsarotra dia voninahitra ao ny fiainanay sy ny fisianay ary ny asa izay tanterahanay. Vavaka manokana izay ho anty synodam-paritany Antananarivo andrefanay ity amin'izao fankalazana anao Andriamanitra noho ny fijoroana andritra ny 20 taona izao. Ianao ampahery ireo birao mitantana sy ny sampitandremana atanteraka ny sitraponao ao izay irosonay amin'ny fananganana trano vaovao any kely vao. Ianao ry tompo no ampahery ny kade izay miasa any ary izay rehetra ihany koa ampaherezo amin'ny fandrombonana amin'ny fanatanterahana izany. Ao ny famitana ny fitoerana eny Ambohibao izay tsangam-baton'ny Jobily 20 taona ary indrindra ihany koa tompo amin'izay fanaovanay rehetra tafika masina na anatiny izany na ivelany. Ampio izay tompo mba tsy taredretra na toritory mandray ny hery avy aminao dia hiazakazaka tahaka ny Davida andresy ary hitondra ny finoana aneo ny voninahitra ao Andriamanitra. Iny apetraka eo aminao ny tsirairay avy raha misy ao anatin'ny aretana dia ampahirezo izy ireny sitrano, ny manamanjo ampionony ary izay manana ady samihafa ataovy maimbanjina anao. Ary indrindra ity firenena ity Andriamanitra, ianao no hiasa sy amonjy, ianao no anome ny fanahinao dia ny fanahy ny fatahorana anao Andriamanitra mba izanay manetry teny eo natrehanao sy hitokiana ianao amin'ny ady rehetra izay atao ka andresy izahay. Izany vavaka izany dia ombonany amin'ny nampianarinao Jesosy manao hoe rainay eo izay ny an-danitra, ho masinana eny anaranao, ho tonga eny fanjakanao, atao eny sitraponao ety an-tany tahaka eny an-danitra. Meonay ny izy sahaza ho annay, mamelany elokay, tahaka namelana izay meloka taminay. Aza mitondra anao amin'ny fakapanahy, manafana amin'ilay ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tosika riavana malala hiary itsangana izao aneo ny finoantsika ka imbonantsika ny fanekem-pinoana larana faharoa. Isika minoan'Andriamanitra iray, raitsi-to, mpanao ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita. Ary an Jesosy Kristy tompo iray, zanan'ilay tokan'Andriamanitra, nateraky ny ray ny talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra. Nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra. Izy no nahariana izao tontolo izao, noho ny amintsika olombelona, sady ho famonjena antsika, dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanahy masina nofo avy tamin'ny Maria Virjina, dia tonga olona izy. Nombona atao amin'ny hazofijaliana ho fanavotana antsika, tamin'ny nanapahany Ponty Pilato izy, maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro 7 araka izay voasoratra izy. Niakatra ho any an-danitra izy, ary nipetraka ao an-tanànan-kavanany iray. Avy any no hiaviany indray amin'ny voninahitra, hitsara ny velona sy ny maty ary mandrakizay ny fanjakany. Isika mino ny fanamasina, tompo sady mpanome aina izay avy amin'ny ray sy ny zanaka, ka hitsahona sy ankalazaina miaraka amin'ny ray sy ny zanaka. Izy dia niteny tamin'ny vavam-paminany. Isika mino ny fiangonana iray, miorina amin'ny fanambaran'ny apôstôly ary manerana izao tontolo izao. Isika manaiky ny batisa iray ho famelan-keloka sady manantena ny fitsanganan'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka isika riavana. Zao dia tonga amin'ny filazana ny raharan'Andriamanitra isika. Ao anatin'ny fanarana ny raharan'Andriamanitra isika izao riavana. Ho ny ten'Andriamanitra amintsika
fa hoy ny tompo, raha manana finoana dia ohatra ny voatsin'ampy iray azy ianareo, dia azonareo lazainy amin'ny vory azo io hoe miongota ary aoka mbola ianao anatin'ny ranomasina dia anaiky anareo izy. Izany teny Andriamanitra noraisana avy ao amin'ny filazan'ny tsara ny soratany Lioka, izany no menantsika amin'izao fotoam-pivavahana izay arahantsika amin'ny tambajotran serasera miaraka amin'ny Fjkm Ambohijafy Fanantenana izao amin'ny Alahady XVIII Oktobra taona 2022 ity. Vedan'Andriamanitra ny ho amiko sy ho aminao. Fantatsika ary havana fa dia fotoana anatanterahany fivirimben'ny synodam-paritany Andrefana ity Alahady XVIII Oktobra ity. Ny synodam-paritany Andrefana dia miarabantsika rehetra ao anatin'izany ary mitondra hafatra ho antsika izay ao anatin'izao fiatrenany jobily fa-20 taonany synodam-paritantsika izao. Voalohany, mampaherentsika fiangonana ny sampana sy fikamana rehetra mba hanao vaindondra rany ny asa fitorina filazantsara sy ny fijorana vavolombelon'i Kristy. Tafika masina anatiny no fampaherezana indrindra ireo tratrany fiemorana. Ny faharoa dia eto ambavaka ny asan'ny fiangonana foibe ny synodam-paritany ny fitandremana ny K25. Ny fahatelo dia fananganana trano fiangonana vaovao any kely vao synodam-paritany fa-7 sy famitana ny votoerana eny Ambobao ny tsangambaton'ny jobily fa-10 taona. Mampirisika antsika mba hamita ny anjara biriky efa nahazatra antsika ny dekona dimanjato, ny mpandray fanasany tompo dimanjato ariary, ny vahoakan'Andriamanitra 200 ariary ho famitana ny votoerana eny Ambobao. Ny manaraka dia ho fanorenana fiangonana vaovao any kely vao synodam-paritany fa-7. Ny fiangonana tsirairay avy dia anao rakitra indray mandeha isam-bolana ho anjara biriky ka androtsaka izany ao amin'ny K25. Ary ny farany dia amin'izao fivirimbe zao dia tsy adinotsika ny rakitra indroa fampandehanandrarana synodam-paritany Andrefana sy ny ivotoerana synodam-paritany arotsaka aty amin'ny synodam-paritany Andrefana, izany miaraka amin'ny valopy ivotoerana izay efa nalefa tamintsika. Dia mampahery antsika fiangonana manontolo anatin'izany ny sampana sy fikamanana isika tokopirany komity tsiray avy mba hery vavaka hatrany ihany koa isika ao anatin'izao fotoana izay efa amaraparanantsika ny toam-piasany ato amin'ny Fjkm Ambohijafy Fanantenana. Izao ny ten'Andriamanitra amintsika ary Jesosy Kristy tompontsika sy Andriamanitra raintsika no ampionana ny fonareo sy ampaheranareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra. Tesaloniana faharoa toko faharoa ny andinin'ny 12 sy ny andinin'ny 17 dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Anatanteraka rakitra isika ry havana dia ataontsika ny firana fanampiny fahatelo indrindra ao anatin'ny fanohanantsika ihany koa ny synodam-paritany amin'izao 20 taona ny jorona izao. Firana fanampiny fahatelo no iraitsika. Andesika ry havana malala hitsangana zao anolotra ny rakitra. Vavaka isika. Tompo Andriamanitra io. Misotranao zay raha mbola manana fahafana anolotra vola ho fampandrosoana ny asanao. Misotranao zay satria avy aminao ihany zany ary fitahiana ka na dia teo aza ny zavatra samihafa dia nandresy izahay ka amin'ny fifaliana
no anoloranay ho anao fa mihoatra noho izany ny tenanay mihitsy tompo anjakao ary ampitomboiny finoana ty anatinay a mba hahafahanay mijoro vavimbelonao mandrakariva andeha ary izahay hiatrika ity herinandro vaovao ity dia ho tanteraka aminay rehetra ny nitsodranomasina tononina ary atolotra amin'ny finoana mitay anao Jehova ka miaro anao mampamirapiratra ny tavany aminao Jehova ka mamindra fo aminao manandratra ny tavany aminao Jehova ka manome anao ny fiadanany amen. Ny hira fa 7:7 ny andininy 7 no iraintsika 7:7 ny andininy 7. Petraka isika riavana manao vavaka mangina. Atolotra ho an'Andriamanitra tokana irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Sikina erika andeha mijoro tanuka zavelanya safanumpuna azamba malaina fa andeka mazuturu saurenu tatideu ni finuna mapesa ni urena keitiu katema eresiana Nekena tawa batukina Rena petra kitseso Anyana maefa Fatsivita muranya safiturina Eke wampitiavana Kandere tantera Saurenu tatitiu Ni finuna mapiasa Ni urena keijiu Kadema eresiana Masutumia sami bifalina Fanilanitra arinanzala luvana Kufanyana ariandeka misikina Efa falinyanja na ulajeso tumpuna Saurenu tatitiu Ni finuna mapesa Ni urena keijiu Katema eresiana Saurenu tatitiu Ni finuna mapesa Ni urena keijiu